Faly tafahaona aminao indray izay avy aty amin'ny Météo amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy ampiandrasana ela ianao fa ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no indro entina aminao. Alizay no mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika. Vokatr'izay alizay izay dia misy an'ity andian-drahona ity aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ka mety hiteraka orana ho an'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo iny. Somary hihena kely ny tanjak'izy io raha ho amin'ny rahampitso ka dia mety mbola hanjombona kely ihany ny eto afovoan-tany sy iny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Toy izao manaraka izao ary ny mety ho toetry ny androntsika voavinavina ho amin'ny rahampitso alatsinainy. Anorana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo iny. Ho lalovan-drahona kosa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Hisy zavona kosa ny vao maraina aty amin'ny Menabe sy Bongolava iny. Ho maina kosa ny faritra sisa rehetra. Raha ho an'ny tapak'andro hariva kosa indray ary dia hitohy hatrany ny orana malefaka any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo iny. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa rehetra. Ny maripana vao vinavina ary ho amin'ny rahampitso maraina aloha dia tsy misy fiovana firy satria manodidina ny 12 degré celsius ny any Antsirabe any raha 16 degré celsius kosa ny eto afovoan-tany. Ho an'ireo morontsiraka moa dia 18 ka hatramin'ny 23 degré celsius izany. Raha ho an'ny tolakandro hariva kosa indray ary dia nievokievoka ny any Mahajanga any satria mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius, torak'izany ihany koa ny antsika any Maevatanàna any. Raha ho an'ny eto afovoan-tany aloha dia tsy misy fiovana firy satria somary mbola anjombona ihany manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Raha ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray ary dia anorana malefaka ho tandrifin-drahona kosa ny any Paris, Johannesburg ary Bangkok. Ho maina kosa ny andro raha ho any Milan ary ho lalovan-drahona kosa izany raha ho any Nairobi ianao. Raha ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray ary dia anorana malefaka tandrifin-drahona ny any Maurice, Seychelles ary La Réunion ary somary araha-kotroka kosa izany raha ho any Comores ianao. Izay indray ary no azonay avy aty amin'ny Météo natolotra tamin'ity anio ity. Isaorana ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.